tsy manana finoana Andriamanitra fa izy no objet-ny finoana. Izy efa mahay zavatra rehetra dia tsy mila hoe miankina amin'izan'izantsony izy vao mahavita zavatra fa tonga dia vita ny zavatra rehetra no izy omnipotent. Efa manana ny rehetra ilaina izy ka tsy mila miankina amin'izantsony. Zay manko ny ilayntsika finoana. Misy zavatra tsy vitantsika dia misy hery hafa koatrantsika manao manampy an'iny dia mino an'iny hery iny tsika. Fa ninoantsika dia Andriamanitra. Andriamanitra ihany koa dia efa mahafantatra ny zavatra rehetra ka ny zavatra hitranga rehetra efa fantany daholo izy ary ivelan'ny fotoana. Donc tsy mila mintsony izy hoe inona ny hitranga rapitso fa izy ary manao an'io zavatra rapitso hitranga io. Izy ny tompon'ny fotoana dia efa fantany daholo ny zavatra rehetra. Dikan'izany tsy manana finoana Andriamanitra, tsy mila finoana. Ny dikany Marka 12:22 zany dia hoe le hoe manana finoana an'Andriamanitra ianareo, zay no izy, fa tsy hoe manana finoana Andriamanitra ianareo. Ny dikan'izay dia zao hoe tsika ny mila matoky an'Andriamanitra rehefa mivavaka, mila miankina aminy tsika tena mila mitehatra aminy tsika rehefa mivavaka. Ary zay koa ny dikan'ny finoana eo amin'ny 2:20 hoe lazaiko marina aminareo fa na inona angatahanareo amin'ny fivavahana, tonononareo amin'ny fivavahana sy angatahanareo dia mino fa efa nandray nareo dia ho azonareo izay. Dia dikan'izay hoe mino zay koa zany hoe matokisa an'Andriamanitra fa izy afaka manao an'izany ho anao. Matokisa an'Andriamanitra. Andriamanitra zany no mamaly vavaka, tsy ny finoanao no mamaly vavaka fa Andriamanitra. Azontsika le izy le zareo tena ny finoanao no mamaly vavaka fa le izy Andriamanitra no mamaly fa mamaly araka ny sitrapony izy. Ty zava-dehibe adino zareo mpanao tenim-pinoana hoe raha miteny izy hoe na inona fa io na inona io mila araka ny sitrapony fa tsy araka ny sitrapontsika akory. Zay izy mamaly vavaka araka ny sitrapony fa tsy araka ny sitrapontsika. Ohatra Jaona 1:5-4 sy 5:10. Izao ny toky ananantsika eo anatrehany raha mangataka zavatra araka ny sitrapony isika dia miaino antsika izy. Raha fantatsika fa miaino antsika izy, na inona angatahantsika dia fantatsika fa azontsika izay angatahantsika. Eto averin'indroa le hoe araka ny sitrapony, fa io tsy voatery satria zay le mbola progression de la révélation any Jesosy Kristy tsy mbola nanazavany loatra, fa Jaona manazava tsara hoe araka ny sitrapony, zay izy vao miaino antsika. Marka 4:4-7 ary hoy izy raha io ny zavatra rehetra hainao esory amiko ty kapoky ty kanefa aoka tsy ny sitrapoko aneny atao fa ny anao. Le zanak'Andriamanitra lahy tokana azy rehefa mivavaka dia miteny an'izany hoe aoka tsy ny sitrapoko no atao fa ny anao. Izy manamafy hoe zavatra rehetra hainao. Mino an'Andriamanitra izy hoe zavatra rehetra hain'Andriamanitra, fa matoa tsy ataon'Andriamanitra manala an'io kapoky io sitrapony ny afaty an'i Jesosy Kristy eo amin'ny hazo fijaliana, satria hain'Andriamanitra manangana azy amin'ny maty avy eo. Any koa le tsy azon'ny olona matetika manina ny avelany ho faty eo amin'ny hazo fijaliana Jesosy. Tsy voavony zazainao raha tsy maty eo amin'ny hazo fijaliana Jesosy. Fa Andriamanitra mahavita mihoatra lavitra noho izany satria izy mahavita manangana amin'ny maty. Ny antsika rehefa maty ny olona dia tapitra hatreo amin'ny fiainana. Zay. Dia le zanak'Andriamanitra raha manao hoe aoka tsy ny sitrapoko no atao fa ny anao dia enao bandy kely io ve? Dia hiteny hoe zay tiako ihany meo anaty satria zay tazomiko amin'ny teninao ianao, nefa tsy zay kory ny tian'Andriamanitra ho atao aminy. Dia eo amin'izay tsika zany miverina amin'le Hébreu 4:7 le simbandry zalahy hoe noho ny finoana ny nahavitan'Andriamanitra ny finoana ny tenin'Andriamanitra nahavitan'Andriamanitra zao tontolo zao no lazainy hoe finoana no ahafantarantsika, satria tsika tsy nahitan'Andriamanitra nahary zao tontolo zao fa mino hoe ny tenin'Andriamanitra no nanaovana zao tontolo zao ka tsy zay zavatra hita maso no nanaovana zao zavatra hita zao. Rehefa ny tenin'Andriamanitra hoe misy ny mazava dia misy ny mazava. Mino an'izay tsika dia mahafantatra hoe tenin'Andriamanitra no nanaovan'Andriamanitra zao tontolo zao. Tsy mila finoana izy
fa miteny fotsiny dia zay. Ny dikany finoana zany raha ny tena izy a dia zao: matoky an'Andriamanitra amin'izay antenaiko a. Zay. Raha misy zavatra tenaiko a dia matoky an'Andriamanitra amin'io a. Ainy atao io aloha tahaka ny teren'i Jesosy Kristy hoe zavatra rehetra hainao, ainy io. Fa mifanaraka amin'ny sitrapony ve dia matoky anazy a. Fa fantatro fa na tsy manome an'io ary izy dia mbola manana tsara lavitra noho io izy zany omena anahy. Zay le irany reko a, ny fi hoe tsy voatery hafaly anao ny zavatra rehetra fa ny zavatra rehetra miara-miasa asoanao. Zay antenainao amin'izay mbola tsy hitanao. Zavatra tsy mbola hitanao nefa antenainao dia matoky an'Andriamanitra ianao a amin'izay. Satria mbola ho avy zany, ho anao zany mbola ho avy, fa ao an'Andriamanitra zany a efa izy efa manana planina ho anao. Tsy aloha hoe ny planin'Andriamanitra no arahana toy zay ny anao, ny anaziny hoe tsara lavitra noho ny anao fa tsy fantatrao zany. Fa ny tenim-pinoana dia zay tiany ihany io, zay tiany ihany io. Zay io finoana matoky an'Andriamanitra amin'izay antenaina, amin'izay tsy mbola hita satria mbola ho avy zany a. Ny Hébreu 12:1 miteny azy hoe ary finoana no fahatokinany amin'ny zavatra tenaina, fanehoana ny zavatra tsy hita. Zay ny atao hoe finoana raha lazain'ny Baiboly a. Tsy mila an'izany Andriamanitra, tsy mila mitoky amin'izaniza zany Andriamanitra, satria izy mahalala ny zavatra rehetra ary mahay manao ny zavatra rehetra. Tsy mila manantena ninninna Andriamanitra satria izy ivelan'ny fotoana. Tsy mila manantena ninninna Andriamanitra satria izy ivelan'ny fotoana. Tsy mila manana finoana zany Andriamanitra. Ny finoana zany a, ny tena ilaina amin'ny finoana dia fifandraisan'ny olombelona kely voafetra amin'Andriamanitra lehibe tsy voafetra. Zay no ilaina finoana. Ianao kely voafetra mila finoana amin'Andriamanitra lehibe sy tsy voafetra. Fa tsy système ny finoana, tsy fanarahana système, tsy fanarahana loi spirituel zany ny finoana, fa idiny zareo anatin'le loi spirituel Andriamanitra idiny ao anatin'io. Asan'ny apôstôly 7:10. Asan'ny apôstôly 7:10 a, andininy 7:20 ka hatramin'ny 5:20. Zao no lazain'ny Paoly a, torotenin'ny Paoly tany Atène amin'ny asan'ny apôstôly 7:20 hoe: ka zay ivavahanareo nefa tsy fantatrareo dia izany no toriko aminareo. Izy Andriamanitra izay nanao zao tontolo zao sy izay eo amin'ny rehetra, izy ny tompon'ny lanitra sy ny tany, ka tsy mba mitoetra ao anaty tempolo natao tanana, sady tsy mba topoy-tanan'olona toy ny hoe mila zavatra izy, fa izy ihany manome zao rehetra ho aina sy fofinaina ary ny zavatra rehetra. Zay. Koa zay ivavahanareo kanefa tsy fantatrareo dia zay nitoriko aminareo. Ary be dia be no mivavaka amin'Andriamanitra nefa tsy fantany akory hoe izy io Andriamanitra ivavahany io. Satria raha vao hiteny ianao mpianatra hoe hianatra momba an'Andriamanitra, tsika dia tsy tian'ny olona zany. Ho an'ny olona tsy mahafantatra momba an'Andriamanitra ny zava-dehibe, fa mahafantatra an'Andriamanitra, manana fifandraisana amin'Andriamanitra. Nefa rehefa tsy fantatrao momba an'Andriamanitra dia zavatra hafa ny zavatra ataonao, fampianaran-diso ny ataonao. Io Andriamanitra io izy nanao zao tontolo zao zay eo aminy. Zava-dehibe ne mahazo an'izany e. Raha izy nanao zao tontolo zao zay rehetra eo aminy, dia izy ny tompon'ny lanitra sy ny tany a, dia voalohany a tsy mitoetra ao amin'ny tempolo natao tanana izy akoho zany. Tsy omby azy zany zay trano hoe tranon'Andriamanitra lazainareo, tsy omby azy zany. Fa faharoa, tsy topoy ny tanan'olona izy ohatrany hoe izy mila zavatra aminao. Ohatrany hoe mila randranony aminao izy aloha dia domy tapany aloha zay vao omeko herany ianao. Tsy mila zany izy. Na manao ianao na tsy manao ianao tsy raharahany zany, fa izy mavita zay ataony foana satria izy raha nanome an'izao rehetra ho aina, fofinaina sy zavatra rehetra. Izy nanome anao an'izany ka izy indray ve nitady zavatra any aminao, tsy nitady ninninna aminao zany Andriamanitra. Zay ny Andriamanitritsika. Fa tsy fantatry ny olona zany. Dia mamoron'Andriamanitra ny olona na dia milaza azo kristianina sy pastera sy nisy ohatr'izay. Evangelista aloha, dia miakatra pastera, dia miakatra evangelista, pastera, révérend, bishop, mpaminany, apôstôly.
tsy mila zany Andriamanitra. Salamo 5:12 tsindrinandreo mandeha. Salamo 5:12 Dieu vers Dieu et n'a rien à offrir mais tout à recevoir. Zany ny atao hoe finoana. Ny atao hoe finoana dia tanana misokatra atolotra ao amin'Andriamanitra mangataka hoe meo tsy manana inona omenanao tsisy ilainao ny zavatra avy aty amiko fa meo fotsiny aho. Zay ny atao hoe finoana. Tena mila anao Andriamanitra, mila fanomezanao dia meo. Zay ny atao hoe finoana. Fa tsy hoe finoana hoe zavatra ingeza be sy avo be ohatran'izao série. Ny valim-bavaka zany dia fahasoavana foana, fanomezana maimaimpona amin'Andriamanitra foana valim-bavaka, fa tsy hoe satria ianao navita an'izao sy nanome an'izao sy nanao an'izao dia izay ianao vao mahazo valim-bavaka. Fahasoavana foana zany, vokatry ny décision an'Andriamanitra zany, fanapa-kevitra Andriamanitra hoe omeko an'izao ianao, ary impiry amin'ny fiainantsika tsika tsy nangataka akory nefa nahazo. Tena tsy izy ianao tsy mahalala an'Andriamanitra ianao raha tsy mahafantatra zany hoe be dia be zavatra tsy nangatahanao nefa nomen'Andriamanitra anao. Zay le Andriamanitrantsika izay. Dia zao amin'izay ny tenenin'Andriamanitra ty zany ny vavaka fataon'ny Tenim-pinoana. Matthieu 9:17-9. Matthieu 9:17-9. Rehefa mivavaka ianareo aza mba milaza teny maro foana tahaka ny jentilisa. Fa ireo dia mihevitra hoe ny amaron'ny teny ny Inona azy, ka aza manahaka azy ianareo fa alohan'ny angatahanareo aminy dia efa fantatry ny rainareo izay tokony ho anareo. Izany ny Andriamanitrantsika. Zany ny Andriamanitra, mbola tsy mangataka ianao dia efa fantany hoe inona no anao, fa tsy dia betsaka ny tena jentilisa rehetra ny manao ohatr'izany abrakadabra, anina ozy izao ozy zany dia very, fa rehefa manao an'izany izy dia mahazo valim-bavaka. Fa tsika tsy mila manao an'izany. Dia ny tenim-pinoana hoe tolonina daholo hoe Volkswagen V8 inona koa, Volkswagen Touareg V8 jantelage vitre fumée. Dia raha tsy miteny an'izay ianao tsy mahazo. Tsy mila an'izany amin'Andriamanitra. Rehefa mivavaka ianareo aza mba milaza teny maro foana tahaka ny jentilisa, fa ireo mihevitra hoe ny amaron'ny teny ny Inona azy. Rehefa miteny an'ilay mot magique ianao dia mihaino anao Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy. Zay mihitsy be dia be aminareo ny tsy samivavaka ka raha tsy faranana hoe amin'ny anaran'i Jesosy. Mandinga ve za? Amin'ny anaran'i Jesosy, amen. Dikany ho tanteraka tokoa anie izany. Fa tsy mahavita mivavaka fotsiny amin'izay Andriamanitra ohatr'izao nefa andeha ilay izy. Aza manahaka ny jentilisa ianareo fa alohan'ny angataranareo amin'Andriamanitra dia efa fantatry ny rainareo izay tokony ho anareo. Matthieu 7:10. Jereo tsara ny ilay Andriamanitrantsika, ary na ianareo na izay ratsy ara ozy izy mahalala manome zava-tsoa ho an'ny zanakareo, tsy maika ava ny rainareo izay any an-danitra nanome zava-tsoa ho an'izay mangataka aminy. Mahalala an'Andriamanitra, fantatrao ve eo Andriamanitra ivavahanao io? Fa izay le Andriamanitra ivavahantsika. Tsika ara tsisy angatahan'ny zanakitsika vato dia omentsika maingoka izy na mangataka trondro dia omentsika menarana. Tsisy nanao an'izany nefa tsika ratsy. Dia ny raintsika any an-danitra dia tsy manao an'izany, ka na tsy manome trondro anao ary izy dia tena mety manana kaviara ho anao izy zany. Fa mety tsy tianao zany satria tsy fihinana loatra, lafo be. Fa zany zavatra omen'Andriamanitra anao, tsara zava-tsoa no omen'Andriamanitra anao fa tsy fantatrao zany. Dia zavatra materiel foana ny angatahan'ny tenim-pinoana. Ka ny fiheverana zany fa ny finoantsika no mampihetsika an'Andriamanitra, ny finoantsika no mampihetsika ny herin'Andriamanitra dia manao an'Andriamanitra ho fitaovana. Lasa piasa kelinao Andriamanitra. Ianao nefa no milaza mpanompon'Andriamanitra nefa rehefa tena tao tsafe mpanampinao Andriamanitra. Mpanampinao Andriamanitra. Ary tena ohatrany nataony devoly tamin'ny akafanan'i Jesosy ilay izy hoe atao fitaovana. Nahoana ianao Jesosy? Ovay mofo ireo vato ireo zay mahafaly ianao ihany atao, zany ianao ny zanak'Andriamanitra, zay tianao atao. Tsy zany Andriamanitra. Dia any ianao ndana amin'ny sauterie fa Andriamanitra ve tsy haniraka ny anjeliny?
makafanan'Andriamanitra zany. Vavakely amiko fotsiny dia mahazo hoe makafanan'Andriamanitra satria te azo za ihany ny fantatro. Fa ny Jesosy tsy zany. Andriamanitra ny azy ny jereny sy fantatra. Zao na tsy misakafo ary 7 alina tsy maty zany miaraka amin'ny tompo. Tsy mofo ihany ny veloman'ny olona fa ny teny rehetra aloka vavan'Andriamanitra. Tsy mila misaoty eo za tsy makafanan'Andriamanitra fa izy miaro anahy foana. Na maty eo amin'ny avy-fijaliana ary mbola hainy manangana amin'ny maty. Zay le Andriamanitra fa zany Andriamanitra zany tsy takatry ny tenim-pinoana zany. Tsy fantan'izany. Namaliny Jesosy an'io intelo tenin'Andriamanitra foana namaliny azy ary tenin'Andriamanitra ao anaty contexte tsara mihitsy. Namaliny Jesosy an'le izy fa tsy teny raisina amin'izao fotsiny.